Efa ilay rivo-doza Danilo tsisa no aray maso ny fivoarany raha ny filazany avy ao amin'ny sampana famantarana ny toetry ny andro androany alatsinainy. Mbola any amin'ny 500 sy 2000 kilometatra mahery any atsinanan'i Madagasikara no misy azy anefa atreto. Miamikisaka miankandrefana izy saingy tsy mbola ahinany isian'ny fiantraikany eo amin'ny toetry ny andro aty amin'ny nosy. Hoiatrandry zareo ao amin'ny foibe famantarana ny toetry ny andro. Mitondra rivotra mahatratra 550 kilometatra isan'ora i Danilo eny an-dranomasina. Vinavinainy mpamantatra ny toetrandro lasa mafimafy kokoa i Danilo mandra-pahatonga ny 5 janoary izao ka tsy hijanona ho tempête tropicale modérée intsony. Efa manomboka mizotra ara-dalàna ny fifamoivozana amin'ny lalam-pirenena fahatelombefolo mampitohy ny taonan'ny aro sy amboasary. Efa afaka mivily eo amin'ny PK 461+800 ireo fiara. Nanatanteraka asa fanatsarana io lalana fivilina vonjimaika io ny fiadidian'ny fanajariana ny tany ao amin'ny faritra anosy androany alatsinainy ho ijery atrefindrazana governora mparitra niaraka tamin'ny tantsorika ara-pitaovana avy amin'ny orinasa bovima. Na izany aza nefa dia misy fepetra tsy tsy araina ny fivezivezena eo amin'io lalana vonjimaika io. Tsy azon'ny fiara mihoatra ny 10 taonina atao ny mampiasa izany lalana izany. Ny fandalovan'ny fiara be milanja 10 taonina mahery teo amin'ilay tetezam-by teo Manambaro no nampiotsaka ilay tetezana ka nahatapaka tanteraka iny lalana iny tao anatin'ny ora vitsivitsy. Nosantarina avy hatrany tamin'ny asa ny taona ho an'ny fiadidiana ny faritra atsinanana. Tafapetraka ny vady fehizoron'ny efitranon-tsekoly manarapenitra aorina sy avaozina eo anivon'ny faritra ny 2 sy 3 janoary. Nanomboana izany ny ao amin'ny sisko vatomandry sy ny sisko mahanoro. Nanamarika nefa ny governora paritra fa samy hahazo ny anjarany amin'ireo efitrano manarapenitra avokoa ireo distrika 7 hoy ny governora paritra.